Faikizaka hoe ny an-dranomasina indray isika mbola fitaterana sy fifamezivezena izay ihany samba mahery ny 20 no mandalo ny ranomasin'ny Madagasikara araka ny nambaran'ny ministry ny fiarovam-pirenena ihany androany io. Ny fisian'izay indrindra dia manome fahafahana ho an'ny Madagasikara hitrandraka ny tombontsoa mety ho azo amin'izay sy ny fiarovana ihany koa ny sisin-dranomasina eo amin'ny mety trafika isan-karazany. Ny 900 ny folalonda malagasy dia tafika an-tanidy avokoa, latsaky ny 100 monja no tafika an-dranomasina. Vahaolana napetraky ministera ny fiarovam-pirenena amin'izany ny fampifandanjana misy an'ireo tafika an-tanety amin'ny tafika an-dranomasina noho ny fahatsapana fa maro ny tombontsoa amin'ny fiarovana sisin-dranomasina sy ny fitrandrahana rahateo-karena azo avy amin'ny alalan'ny fifamoivoizana an-dranomasina mandalo amin'ny ranomasina Madagasikara. Na dia eo aza ny fiaraha-miasa ara-miaramila eo amin'ny lafiny fiarovana sisin-dranomasina izay raha Madagasikara amin'ireo vondrona rahateo-karena regionaly dia tsapa olo minisitra fa misy ny tombontsoa manokana tadiavin'ireo firenena ireo ka manome fampitaovana izy ireo mba hisiany ny filaminana iombonana na ny antsoina hoe sécurité collective. Misy fomba isaina vaovao tokony hipetraka ao anatin'ny mieritreritra tsirairay hoe aiza marina misy ny fampandrosoana ny firenena ty fa tsy ny fanao maly any ny atao androany dia ny atao rahampitso. Izay angamba no mahatonga le stratégie maratry marina ka hoe misy fanampiana amin'ny marine. Ny antony dia teneniko antsika tsy dia ny fitiavana antsika aloha fa tafiditra ao anatin'ny sécurité collective io fa rehefa ianao maharevo dia lasa menace ho aho. Omeko fitaovana ianao mba hiarovanao anio dia amin'izay zako milamina. Eo amin'ny sehatra raisam-pirenena tsy misy amin'izany resaka hoe tiako zany ianao fa misy intérêt koa ao aminao. Fa io zao ao amin'ny SADC zao rahakanana de Mozambique zany fa ela be ne tsika tao anaty crise. Misy programme na sécurité maritime BDP ao amin'izay resaka fivezivezena sambo zay. Satria Madagasikara misy nosika izy indrindra eto amin'ity faritra dia tokony hiarana anjara miraikitra izy zany eo. Nandritra ny valandresaka mampalala vaovao androany dia nanambarana ny ministra fiarovam-pirenena fa tsy nanana paikady fiarovam-pirenena Madagasikara tao anatin'izay 20 taona mahery misy ny tafika malagasy izay. Izany nahatonga ny volana malagasy nanatanteraka fivoriana tao anatin'ny taona ny fanesy zao niresana indrindra ny concept de la défense nationale izay ezahana apetraka amin'izao fitondrana izao.